Faly miarabantsika rehetra indray rakizy. Ary faly indrindra indray androany hanolotra tantara mahafinaritra sy mahavariana ho anao. Enoy tsara ary. Mosesy tapany 7. Exodosy 7:4. Aza matahotra fa miaraka aminao Andriamanitra. Tena roy memy mifony mistera ity. Nirehitra ilay izy, saingy tsy nety levona. Nanantona moramora ilay roy memy i Mosesy. Naniry fatratra izy ahalala ity mistera ity. Mahagaga tokoa zany. Nahoana ny tsy mety levona ilay roy memy? Ry Mosesy. Nisy ny antso ny anarany, saingy tsy nahita olona izy. Ry Mosesy. Intia? Manatona. Esory amin'ny tongotrao ny kapanao. Fa taramasy ny ijanonanao io. Izao ny Andriamanitrao, izay ninono razanao. Tohina i Mosesy. Teo Andriamanitra. Eo afovoan'ny roy memy mirehatra. Tsy sanjery intsony Mosesy. Nalainy ny lambany, anarona ny tavany. Reny tsara ny feon'Andriamanitra. Efa hitako ny fahoriana izay nataony Farao tamin'ny oloko any Egipta. Ary efa reko ny fitaranan'izy ireo. Ankehitriny, hanafaka azy aho ka hitondra azy ho any amin'ny tany soa sy malalaka. Ry Mosesy, milanao aho. Mandehana ny Farao, ary lazao izy hanafaka ny oloko amin'ny fanadevozana. Za ve? Maninona ny za? Tsy afaka anao zany a? Nanana fialantsiny maro i Mosesy. Tsy azo ny atsaina fa afaka mampiasa azy Andriamanitra. Tena matotra nefa Andriamanitra. Tsy maintsy hanafaka ny olona tapitrisany amin'ny fanandevozana i Mosesy. Izaho sy anao koa manana mpanafaka. Fantatrao ve hoe izy zany? Mazava ho azy fa tsy andevo any Egipta isika. Misy olona te hitarika antsika anota nefa dia ny devoly. Manandevo ny olona izy, ka tsy te hamela azy ho afaka. Fa Jesosy no ilay mpanafaka mahery ho antsika. Nandresy ny devoly izy, manafaka antsika ny finoanan Jesosy. Mirary zany ho anao aho. Te hanafaka ny olony Andriamanitra. Izany no antony nanirany an'i Mosesy ho any Egipta. Nampahery an'i Mosesy hanao zany asa izany Andriamanitra, ary nanome azy fahefana hanao fahagagana. Fa ny fanomezana sarobidy indrindra kosa dia ny fampanantenany. Aza matahotra ry Mosesy, fa izao ny araka aminao, ary rombanao, iaraka aminao koa ny rahalanao. Efa andalana izy, mitsangana ka mandehana. Niara nandroso tamin'i Mosesy Andriamanitra. Ampy izay. Haafaka ny Israelita sy hitondra azy ireo hiala tany Egipta tokoa ve i Mosesy? Ho fantatrao tsy ho ela. Izay indray no anjara hafatra ho antsika tamin'ity anio ity. Tahiny tompo daholo, nanolotra ny tantara zokomy.